Eny ary a. Eny ary fa dia faly miarahaba faly miarahaba antsika rehetra eto amin'ny fandaharana live amin'izao marainan'ny alahady amin'ny 12 angamba izao, raha ohatra ka amin'ny 12:10 any amin'ny amiray eo amin'ny tataovovonana tsara ho antsika any Madagasikara. Faly hatrany ny mifandray aminareo satria araka ny lazaiko hoe itony fandaharana itony anie raha tsy misy anareo tsy ino izy teo, tsy velona ary tsy ilaina akory ny fisiany raha ohatra tsy misy anareo, ka dia mipaotratoka foana eo anatrehan'ny voninahitrareo sy ny haja amam-boninahitra izay anananareo tsirairay avy manaraka an'ity fandaharana ity, ary mirary foana soa ho antsika mianakavy, na ny mpanaraka mahafatra-po izany, na ny mpanaraka mpijirika, na ny mpanaraka vonona handeha handoto na hifandoto eto amin'ity fandaharana ity. Atao ahoana fa samy manana ny Eritreretin'ny fony sy ny fanahiny ary tsy atao ahoana koa fa samy manana ny fipakany ny voninahitry ny voninahitr'Andriamanitra any amin'ny fontsika isika sy ny fanahintsika, eny fa na dia any amin'ny toetrantsika ihany koa ara, ao ny manana an'Andriamanitra hatrany hatrany ao anatin'ny fony sy ny fanahiny ao, ao kosa ny andalovany fotsiny ary lasa lasa ho feo sy hetsika ivelany fotsiny, ka dia hitantsika ary tsapantsika ny zavatra miseho eny amin'ny fiaraha-monina rehetra eny, ary indrindra moa fa eto ihany koa indraindray dia hita izany rehetra izany, ka dia tsy atao mampagaga ireny ary tsy atao mampalahelo ihany koa. Salama tompoko, akory aby, Talilio i Toliara, karakory ozy i Majunga, ary akory aby ozy Fianarantsoa, akory lahaly ozy Tamatave, Tsiaravadahy tompoko Antananarivo, kôzy tompoko ihany koa izy Antananarivo. Antananarivo no karazan'ny ino ty izy teo nga hoe toerana misy fiarahabana karazany maromaro, ka dia ny izay no tratrantsika aloha fa ataontsika ihany ny manaraka amin'ny alalan'ny tsaratsara tsy ambakaina tompoko, manahoana tompoko, salama aby va sy ny karazany, salama va. Bon. Ny lohateny nentiko izao dia hoe Mes ennemis sont féroces. Ohatran'ny comme par hasard hoe Andriamanitra fitiavana. Tadidiko ny tenin'Andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'ny alohan'izy niongana. Hoy Andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'izay fotoana izay hoe. Tsy natao hanafosafo vahoaka na hamalifaly anareo no hitondrako ny firenena, fa ndray eo andro any hozy izy an, ho tsaroanareo ary ho fantatrareo fa tsy diso aho tamin'ny fanapahan-kevitra noraisiko. Tamin'izay andro izay aho niteny hoe marina amin'ny vahoaka malagasy ary marina loatra ho amina mpitondra firenena izany fitenenana izany. Fa izany fitenenana izany hoa tamin'izany andro izany izany tsy mety amin'ny Malagasy. Mbola tsy zakan'ny psikôlôjia sy ny filôzôfian'ny Malagasy izany zavatra izany. Ny io Malagasy io izany an, raha ohatra izy teneninao zavatra sec, direct, ary mazava be dia tsy tiany. Ohatran'ny tonga dia tsy teniny izany an, ohatran'ny hoe efa ela ny Malagasy vao tena hoe ni-accepter an'izany Doliprane zany an. Efa ela ny Malagasy vao ni-accepter an'izany Efferalgan zany an. Izany aspirine zany an. Efa ela vao ni-accepter an'izany. Nefany rehefa marary an-doha ianao, mahatsiaro vizambizana ianao, ohatran'ny somary misy trouble kely zany, tonga dia efa mandeha ny Efferalgan dia efa en forme ianao rehefa avy eo. Izany hoe raha tamin'izay ora izay zany nisy nahatsapa hoe ny fanapahan-kevitra hentitra anie dia tsy atao hamalifaliana n'iza n'iza fa ilay mpitarika no mahita hoe ato ny hitondrana an'ity. À ce moment là kosa aloha le mpitondra en question, il ne doit pas se tromper. Ohatran'le taloha hoe efa akaiky ny vavatonelina, efa manomboka mahita hazavana tsika izao. Misy manko zany. Fa ity zany niova le izy hoe tsy hamalifaly anareo no ataoko fa mitondra firenena. Ingahy Machiavel dia nametraka an'izao hoe en politique hozy izy an, il n'y a ni meilleur ni parfait, il n'y a que le moindre mal. Le moindre mal. Izany hoe ny le moindre mal tian'i Machiavel tenenina io dia izao, andeha amin'ity lalana ity tsika satria io no metimety amintsika rehetra. Fa misy olona ihany koa nefa tsy ho tia an'io fa mety ho vitsivitsy. Ity moindre mal ity koa no mety tsy dia mankarary anareo. Izany hoe raha andeha ho hiakatra any Andohalo izany dia aleo dia miakatra amin'ilay totobato mahery be iny na miakatra amin'ny iny le tendrombohitra be any Ampamarinana iny dia miodina aty Ambondrona dia manaraka miakatra amin'ny Jirama iny, iny no tian'ny vahoaka. Fa raha hoe andao hiakatra amin'ity totobaton'Ampamarinana ity, zay le image omeko anareo zany, tsy zakan'le vahoaka zay, tsy tiany zay, hoe hiorana ny lalana dia tsy maintsy io an, ianao mpitarika eo na ongany fa izy tsy handeha amin'io. Ary mankarary azy iny hoe ianao tsy hanaraka ny heviny iny. Satria le vahoaka eo ihany zany. Fa misy olona zany dia miezaky mandrotra tsira, mi-manipuler satria te haka ny toeran'le mpitarika. Dia na izy mitsangana ho fahavalo mihitsy, tonga dia direct eo. Iny le catégorie voalohany, ary anao iny tonga de hitanao hoe tia ny fahavalo. Fa misy le fahavalo tsy miseho, le catégorie faharoa, mody ao anaty vahoaka ao izy, fa ao anaty vahoaka izy mitravaille an'le vahoaka hivadika aminao, ary rehefa mipoka le izy vao tonga saina anao hoe: "Oay, ary iny le ry to le ry indray, le ry amy devant ery." Nefa ne le ry de misakafo ato an-trano zao isaky ny lahady, miaraka mihinana vary amin'anana etony hoe maraina e. Za zao mitantara an'izany a, de tonga de ozy président Rajaonarimampianina hoe za fa voan'izany, fantany tsara zany. Betsaka na fianakaviana raha ny tena anazy, olona akaiky anay zany Hery Rajaonarimampianina zany. Ny tenako manokana dia nitenen'ny fianakaviana hoe: "Mboka aza miady intsony nareo raharaha zay milalàna eo, a tsy miady e." Fa ampidin'ny olona hoa isaky ny hihaona aminy a, de saboten'ireo manodidina azy ireo foana hoa. Aka reo manodidina azy ireo anie, monsieur Fleury, tena reo mihitsy no tena fatin'alika e, na zay fianakaviana ara misouffrir amindreo. Ka ina moa zany no tokony ataoko fa tsy mialerte azy aty ivelany? Fa rehefa samboriny amizay aho a, de inona moa no ataoko a? Fa de samboriny aho zany hoa, satria eritreretiny aho fa mpanohatra anazy, nefa za mialerte anazy hoe: "Monsieur le président, reto olona manodidina anao reto anie ka fatin'alika e, ataony tohatra opportunité anao amindreo, ataony tohatra fiakarana." Kanjo no nitotona tokoa, tonga tokoa ny tokoa iny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, ny rahalahy Hery Rajaonarimampianina mahita hoe, vao nahita hoe tena ohatran'io tokoa ara fa e, ry Nicole tô lasa ry, ry Rambola tô lasa ry, nefa reto olona ty isan'andro isan'andro, ry Paul Rabary tô lasa ry, isan'andro isan'andro reto olona reto miaraka mihinana vary amin'anana, sena baolina, tonga vao maraina, mikarakara ny ankizy, mikorana sy miresaka ato an-trano amin'ny raharaham-pirenena, tsisy zay tsy fantatry reto. Iny le catégorie ny faharoa iny no tena dangerous, dangerous iny. Ny entiko hoe mes ennemis sont féroces. Pourquoi? Satria ny zay le férocité zay de manana an'ireo catégorie anankiroa reo a, ilay mijoro fahavalo sy ilay milahatra ao anatin'le vahoaka mpanaraka amiko, nefa misoko miadana ohatran'ny rongisa, hoy ny Malagasy zay. Mieritreritra izy ireny fa tsy fantatra fa matetika ianao ve hiady amin'ny olona zaza vao miana mandeha amin'ny politika? Ianao ve hiady amin'olona vao zaza fantatrao zao fa hatreto ny envergure? Fa aleo mody fanina, hoy ny teny fitenenana. "Il vaut mieux en rire qu'en pleurer", hoy ny fitenenana. Toy izay andeha hiady amin'olona ary andeha hametraka fahavalo isaky zay mitrangan'izao. Alao manao ny tsara foana, ary alao ny olona nitsangana ho fahavalo anao, fa arakaraky ny amaro sy ny habean'ny fahavalonao ny tanjakao. Tadidio zay, arakaraky ny mahamaro sy mahabe ny fahavalonao no tanjakao. Fa raha maro namana ianao, maro ekipa ianao, nefa be tsy andraofana, vao mipoaka ny basy de tsisy hita ireo, ianao mahantra indrindra. Tadidio zay teniko zay a, ianao mahantra indrindra. Inona ny ifandraisan'izany amin'ny raharaham-pirenena? Satria tsy ny hafiriana no andeha hodinihana eto na amin'ny fiainana no tantaraina eto e. Entiny izay zavatra hoe ery amin'ny sehatry ny firenena. Andriamatoa Marc Ravalomanana raha niteny an'izany dia niteny izy akitsy-po. Tsy nisy arrière-pensée hoe nareo ndeha entiko any amin'ny fijaliana, na hoe ho felahako mitamainy nareo, fa mivadika ho azy, mivadika ratsy ho azy le izy hoe tsy hamalifaly anareo no nahatongavako eto. fa hitondra anareo any amin'ny fiadanana, any amin'ny tsaratsara kokoa. Zany hoe c'était vraiment dans l'esprit de Machiavel. Machiavel manko de ndraisana an'izay teny hoe Machiavel zay avy ndray koa zao sasany machiavélique ny Fleury ndray après de entiko amy tsaratsara kokoa nareo. Am'izao fotoana zao a, inona ny zavatra mitranga? Raha teo aloha tsika niaraka tamin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina, de jereo tsara anie, maro zareo a, ary tena anisan'ny nanahirana mihitsy ny hoe hanala an'i Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana izany, raha tsy niampy ny fiasan'Andriamanitra. Fiasan'Andriamanitra. Ary avy amin'ny herin'ny vahoaka sy ny tafika. Zay le izy. Maro zareo satria miara-miliba amin'ny ratsy. I Andry Rajoelina tsy mba miteny hoe tsy hamaly fanenanao no ataoko. Tsy niteny an'izany izy. Fa isaky ny misy problème dia ampreveny. Hanamboatra an'izao tsika, hanamboarako an'izao nareo. Tsy hanao politika intsony aho raha vao tsy vita io. Be dia be zany ny engagement sy ny famprevena. Dia efa iny Big MJ avy any bjokijokijokijoky iny koa ingahy reto mpihira mpanakanto voaloa vola voavidy vola. Tsy omena tsiny izy satria asany io. Fa le vahoaka koa eto dia efa ampreven'ny kawitry. Tonga any an-trano faly ery tsemotsemoka, ao ny mihinan-kanina ao ny tsy mihinana, fa rahampitso miverina indray ny problème. Fa au moins, au moins amin'Andriamatoa Andry Rajoelina mi-gagner un mois izy amin'iny satria mandritra ny iray volana tsy adinon'ireto olona nampandihizana ny hafalifaliana nentin'Andriamatoa Andry Rajoelina. Ny 26 juin moa dia atao manomboka aty amin'ny faran'ny volana mey dia efa manomboka tratran'ny fampirevena. Tonga ny vato tsinjo, iny ny vato sy ny tsy haiko, tolotolorana dia very eo. Fa i Andry Rajoelina tsy niteny mihitsy à un moment hoe isika dia handalo andro sarotra. Tsy niteny an'izany izy. Fa rehefa mba mahavita terrain de foot kely izy dia hitanareo, io fa vitako ny terrain de foot-nareo. Any. Hitanareo, io fa vitako ny kilomètre. Eh oui, merci monsieur le président. Mirevy kely le vahoaka. De lasa izy miala eo, il croit aussi dans ses mensonges, de samy mino amin'ny reviny eo ny retraretra, de samy taraiky eo aza izy, fa c'est le firenena qui périt, ianao vahoaka ihany mihinana ny tadin-kiraronao avy eo. Izany hoe nandeha tany amin'ny tsaratsara kokoa, nidina tany amin'ny ratsy, nirona hita amin'ny mazava hoy ny fitenenana, indrisy anefa izany. Amin'izao fotoana izao, ampisehoy izany Andriamanitra, omeko an'ity olona ity nareo hanasazy anareo. Omeko an-dRatsiraka Didier nareo, nanao sacrifice ny fiainany hody amin'i Madagasikara, nopainareo, nozoninareo. Mikorokendry ianareo Professeur Albert Zafy, nanana fiainana niadana raha nijanona taty andafy ka tsy nahatsiaro an'izany Madagascar zany, nopainareo, nozoninareo, lazainareo fa raciste, meko amin'i Marc Ravalomanana nareo, najojonareo ary nolazainareo fa tambanivohitra, mpamono olona, meko an'i Andry Rajoelina nareo mpikosika DJ, hitanareo tsara ny fahorianareo amin'izay fotoana izay, un nul dictateur na un dictateur, tsy fiteny manko izany hoe dictateur nul izany, fa c'est un nulard qui était là, arrivé au pouvoir, un DJ qui ne sait que qui ne savait que dicter. C'est un petit despote. Un pouvoir despotique, sanguinaire. Fay tsara mihitsy raha malagasy. Fa saingy izao, Tsy niodina herintaona koa ny raharaha de fa io misy olona mitsangana fahavalo mihitsy, ary misy any anaty fiarahamonina, miafina any anaty fiarahamonina any, anaty fitondrana any, miezaka mingana de manière vraiment machiavélique, si l'on peut dire, anongana amy fitondrana am'izao fotoana zao. Ilay lazaiko hoe tsy menatry ny amono: mes ennemis sont féroces, ils ne rateront aucune occasion pour m'avoir. Tel est le cas du président Michael Randrianirina actuellement. Izy tsy miteny a hoe andalo fotoan-tsarotra isika. Izy tsy miteny hoe tsy safosafokina, tsy safosafonareo vahoaka nataoko eto. Tsy miteny an'izany izy. Izy tsy miteny hoe ataoko lietiko any amin'ny zavatra tsara isika mianakavy. Ce n'est pas le genre de la personne. Ny azy tonga de action, acta non verba. Action aloha. Vita ny lalana, iny izy hitanao eo, io. Tsy miteny izy hoe hitanareo aho fa vitako io ny lalana. Vita ny lalana, misaotra an'Andriamanitra tsika mianakavy. Mody ny tovolahy. Il ne crée pas d'ennemis. Mais ce sont les ennemis qui voient hoe ary le bandy ty miasa an. Toa mahavita ty bandy ty, nefa le ry tsy be cause. Amboary rangahy io. Fa raha zao no mitohy, de hitsoaka amintsika ny fitondrana ary tsy ho azontsika intsony. Zay le izy. Izaho zao, tamin'ny androny Andriamatoa Ravalomanana, hoy aho tamin'izany tamin'ny 2005, tena miasa kosa Ravalomanana. N'inon'inona tenenin'ny lafiny io ry Rekony, tu es contre Ravalomanana. Tu es contre le monopole que Ravalomanana est en train de mettre en place pour créer une oligarchie personnelle, si l'on peut dire monolithique. Azo tenenina ve zany? Fa tena hoe oligarchie familiale. Fa miasa ny bandy ao. Ahoana ny fomba hitondran'ny lafy fanoherana amin'ity? Ah, akatony ny vava. Meilleure solution, monsieur Rakotomalala, jeune Fleury Rakotomalala, akatony ny vava. Ndeza tsy izy miasa, ataovy izay hampandeha ny orinasanao. De zany ny safidiko tamin'izany. Fa nisy an'ry Lalatiana sy ny karazany moa zany niara-niasa tamin'ny tena teo taty amin'ny media zany, de reny no nampiana nampitenenina. Zany hoe tsy nilaozana tanteraka zany le ato amin'le fanaovana politika fa somary nalavirina satria ny tena vocation an'ny tena mpandraharaha. Tonga Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ary miasa le mainty koa manao le ry a. Raha vitan'ny lery ireo projet an'ny lery ireo, miala tsiny aho miteny an'izany satria izy namako. Zay tsy mifanao elah aloha fa enao satria izy tsy maintsy hajaina raha zoky izy, izy koa président rahateo. Na tsy président ary izy tsy mifanao elah mihitsy zay e, fa enao. De ny autoroute, ny aéroport, ny centrale hydroélectrique. Mbola ety ry Fleury a. Raha vitan-dRahery ireo, tena tapina ny domin'ny. Eritreretina amin'izany ny toe-tsain'ny mpanohatra. Mirary izy hoe enga anie mba tsy ho vitany io. Fa ianao honnête hoe tena raha mba vitan'i Lery kosa ireo dia izao e. Mena bravo Lery. Fa tamin'izany andro izany isika mianakavy miromborombosa an'ireto mpanohatra. Taritaritina, tsy mba nisy mba niteny hoe aa tsy. Tsy afenina zany le icontrenan'le hoe tsy avy tany Hery Rajaonarimampianina, par ses empreintes, par sa signature, par ses initiatives, par son savoir, par son expérience et lui-même personnellement avitan'ireo centrale hydroélectrique ireo, avitan'ireo lalana autoroute reo sy ny aéroport sy ny port zay financen'ny Japonais. Zavatra hafa nytondrany ny fiainana, diaboliseny le président par le biais ny vadiny et ça a marché. Ny infiltré-ndralahy ny pouvoir ny Rajaonarimampianina de voateriny écourtena le mandat. Izy koa moa démocrate raha teo de nécourtena le mandat. Fa ianao Malagasy zany tsy mahatsapakory hoe inona ny tena tetiko reto zilahy reto e, inona ny tena tetiko reto totakely reto e. Tsy nieritseritra ianao hoe inona ny azo ataon'le filoha, azo ataony hoe manohatry mba hanatsarana ny fitondran'le olona. Za tam'izany raha nanohatra, jamais, jamais j'ai parlé du mal de Voahangy Rajaonarimampianina, jamais. Zao teneniko anareo, alohan'ny anoerana de jerena aloha hoe manao ve le olona, miasa ve le olona, fa tsy isaka tetika ianao de zao iny ianao mamorona, tsy mitondra porofo ianao ambony latabatra, fa mieritreritra anao hoe à distance, de mieritreritra anao hoe à l'abri de toute poursuite. Ny fahendrena malagasy tsy mifampitorotoro zany, tsy mifampitorotoro zany, ary inoko fa zay ireo zalahy reo. Kanefa na izany na tsy zany, tokony mba mieritreritra ihany hoe tao anatin'ny herintaona kosa anie, tsy ampy herintaona, efa navita kilometra firy ity filoham-pirenena ity, ty PRRM ity, totra mba nidina malgré tena efa foana ny caisse tao ry zalahy, foana ny caisse, foana ny trésor. Ny aza ny olona ireny nampitsoaka an'ireny totakely ireny de raisiko ho fahavalom-pirenena. Tena mazava zay e, raisiko ho fahavalom-pirenena ary fahavalon'ny mpitondra am'izao fotoana zao. Ny tena olana anie de zao e, ireto forongony am'izao fotoana zao zany e, raha mba hoe mipitrapitra mampalahelo izy, tsy maninona, fa non seulement be vava, fa en plus mbola mivandravandra, ary ianao indray ny avonavonany sy anaovany taimbava. Monsieur le président, tonga jerena akaiky ihany hoa zay. Tena io zany tena insisteko mihitsy hoe jereo ny momba an'ireo forongony reo, fa ireo no anapotika antsika, satria vao misy mouvement ray fotsiny eo matanjatanjaka de efa hitanao ry zareo reo fa ery amy devant ery, ary ianao no gesten'izy mianakavy amizay hoe tonga ty ny torinay. Tsy te hahita an'izay zavatra ray, monsieur le président, ary tena efa niainako manko zany ary efa hitako zany. Zay no tantaraiko an'izany hoe Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina efa victime an'izany vao tsy ela akory de misy zany. De zao, alohan'ny anoerana hoy aho hoe mba jerena ihany raha tena hoe ao anatin'izany atao hoe fanaovana famakafakana ianao, ao anatin'izany hoe fanaovana travail journalistique ianao, fa le zavatra araky ny tenin'ny zandry fidèle Razarapera, mon honorable cher petit frère, hoe izy ty ne tonton Fleury, izy ty ne baininy rehefa manana smartphone dralahy de lasa mpanao gazety ho azy. Keneny ozy ny vazaha, non n'est pas de non n'est pas ozy Andriamatoa Iarifidy Ramanandraibe. Hitanao zao fa tsy voafolaka ao le zavatra. Tous les jours tu crées des incohérences et en plus miala ary amin'ny extrême ary amin'ny ilany ianao, lasa any amin'ny extrême ilany. Sarotra ihany sady manahirana no miresaka am'izany olona zany. Vo maremary ianao miresaka amin'ny olona hoe, miresaka amin'le olona hoe manohitra ny Rajoelina, tampotampoka izy pro Rajoelina. Manahirana. Misy fomba, tompoko, ny fanoherana fitondrana atao. Raha tianao no considéré ao anatin'izany atao hoe fanoherana zany, de henoy ary mba ianaro ary ovay ny fihetsika, satria zao no teneniko anareo. Misy namana anankiray zay dia nanatona anahy izy. Dia andeha hanao politika izy. Haka toerana politika. Hoy aho mantsy azy: aza miditra amin'izany ianao. Toerana politika izany anie hoa 6 bolana, 7 volana, herintaona, herintaona sy tapany. Vitsy ny olona manana longévité ao anatin'izany politika izany ao ka mi-s'étaler sur 20 ans, 15 ans, 10 ans. Vitsy zany ao. Fa après un an et demi ianao de galère ao. To sahirana anao amizay ao. Fa anao mijanona amin'ny fandraharahana foana. Zao le izy, inona ny dikany? Inona ny zavatra tianao? Manohitra raha mbola ela indrindra no mijanona eo amin'ny fitondrana. Satria tsy ny olona rehetra no président. De zao teneniko anareo. Raha te ho mpanohitra ka hanana crédibilité, izao ny mametraka échange permanent am'le mpitondra, am'le filoham-pirenena. Raha milaza aminareo aho, tsy ino nareo hoe tsisy Andry Rajoelina anie mifanoratra. Tsy azoko atao ny mamoaka en public satria voafehin'ny lalàna ahako amin'ny maha journaliste anahy aty andafy ny échange nay sy Andriamatoa Andry Rajoelina. Tsisy Mamy Ravatomanga anie mifanoratra. Miresaka ny raharaham-pirenena hoe ty tsy mety, ty zao. Misy fotoana mamaly Andriamatoa Rajoelina hoe ah, mety tokoa zany hevitra tonton zany, ataoko io izy, de ataony. Fa misy ty fotoana tena hoe tsy itovizan-kevitra mihitsy, tapaka ny courant eo, tapaka ny tady eo, mitranga le zavatra avy eo. Iny eo any efa nolazaiko anao, de mbola mi-s'enfoncer makany amin'ny ridicule ihany, satria de makany amin'le ridicule misy saosy kokoa, misy intérêt kokoa. Ajanona io resaka terme centrale thermique io, fa vao mainka izy manao siniana connectivité ana groupe thermique ihany, ça reprend de plus belle. Mampahantra firenena io a, mampahantra ny Jirama io a. Aiza ve misy zavatra vidiana? Ataoko ohatra aminareo, vidiana 3500 de amidy 1500 zay ny isaky ny ay zany, de la matiatoka 2000 le Jirama. De zany ve de mba hiety? Zany ve de mba hety? Dinona mihinana ny tady kiraro ny fanamboaran-dalana. Satria compenser avaria amy pipa sy ny karazany izy, zay zavatra tsy tokony hisy ifandraisana. De ny pétrolier matavy. Maka mesure amy fitondram-panjakana am'izao fotoana zao hoe alao maîtriser-tsika ty secteur pétrolier ty. Tonga de miala amin'ny fampitahorana sy ny fampiaroroana amy drone. Le filoham-pirenena tsy mikôzy a! Hoe andalo fotoana sarotsika, na hoe tsy hamalifaly ny vahoaka no ataoko eto, fa tonga de mesure mampety ny fiarahamonina no ataony, tsy mila doka, tsy mila dokam-barotra. Tsy hoe ny vahoaka no tsy faly, fa le peuple reste attentif, ary le peuple voit le progrès, le changement, l'évolution, ary zay no tsy taton'ny fahavalo. Tsy maintsy créer-na ny mouvement, créer-na ny manifestation, créer-na ny trouble. Personnellement, azokazoko an-tsaina ny signature na signataire an'ireny drone ireny hoe iza. Fa zao, tsy azo atao no miteniteny foana raha tsy ampy ny porofo eo am-pelatanana. Tsy manakana amin'ny fanaovana investigation nefa izany na ankety amin'ny olona izay ahiahiana. Tsy maintsy olona ao anatin'ny monde ny informatique sy olona tia an'ireny gadget électronique ireny no manao an'ireny manipulation na olona mitondratondra an'ireny drone ireny. Ary olona ihany koa mahalala hoe ohatran'izao ny fomba itondrana an'ity mba hahafahana mampiditra an'io ao Madagasikara. Miala tsiny aho tompoko miteny fa ny drone nampiasaina nanaraka ny convoi présidentiel, izy mety tsy armé fotsiny fa tena drone d'attaque na drone de reconnaissance. Ny drone ho an'ny, araky ny fanazavan'ny olona mahay azy, no an'ny mpanao gazety, ho ana reporter, ho an'ny civil dia tsy mihoatra ny 20 kilomètre heure. Fa ho an'ny fampiasana amin'ny ady na ho fitaovam-piadiana dia mihoatra ny 20 kilomètre heure, mahatratra hatrany amin'ny 100 kilomètre heure voire plus. Or ny convoi présidentiel rehefa mandeha iny tomobile iny tsy mahazo latsaky ny 80 kilomètre heure. Na araka an'izany nefany ireto drone dia fantatrareo avy hatrany fa olona hitetika hifofo ny ain'ny filoha ny amin'izany. Gaga ihany aho satria za zany gaga amin'ny mpiara-miasa amin'ny filoham-pirenena. Tokony hisy ny communiqué fanamelohana. Tokony hisy ny ireto parti milaza fa ireto olobe milaza olobe moa zany manohana ny filoham-pirenena. Fijoroana hoe tandremo fa manameloka an'izao fihetsika izao zany. Tandremo, tandremo. Indrindra isika zanaky ny faritra. Averiko eto ity teny ity. Ingahy Ravatomanga no miteny an'ity. Vavolombelona Andriamatoa Harifidy Ramanandraibe. Rehefa niteny taminy aho tamin'izany hoe, maninona l'ty raha Camille Vital nomena ny fitondrana? Tamin'izany Andriamatoa Andry Rajoelina hoe tsy mahazo milatsaka. Dia ni-hésiter. Textuellement zao no navaliny avec un regard perçant. Me disait Fleury, omena ny cocotte ve zany ny fitondrana? Niratra ny voamasaka. Omena ny cocotte ve zany ny fitondrana? Averina any amin'ny cocotte indray ve izy? Dia tsika ve hoa dia mbola amin'izany, Andriamatoa? Tsika ve dia mbola amin'izany hoa Ravatomanga? Tena tsy mety anie izany toetra izany. Ah, mety izy. Tsy averina any amin'ny cocotte intsony ny fitondrana. Tsy haintsika zanaky ny faritra miaro ny mpitondra antsika. Fa tsika variana amin'ny taim-bava, variana amin'ny ady an-trano, variana amin'ny zavatra tsy haiko. Isika mihitsy no tokony mihetsika isaky ny faritra hoe tandremo fa raha maninona maninona ny anay dia tsy hanaiky izay fa haizinareo e! Variana mialokaloka any ambany coco any, variana amin'ny kawitsy, variana amin'ny labiera. Variana amin'ny la siesta intelligente. Aiza tsika no tsy lazain'ny olona hoe vendrana. Ny olona vao misy occasion kely dia tonga dia efa eo izy. Ampisehoio fa manana ny maha izy azy tsika, aroviny antsika. Ny fiarovana ny antsika tsy miteny hoe tribaliste tsika na raciste isika. Aza avela ho menacen'ny olona ny zanakitsika. Aiza ny olobe an-tanàna? Vous brillez par vos silences. Miandry solliciter-na foana vao hiteny. Tsy mahatsiaro adidy amin'ny firenena. Miala tsiny aho tompoko. Tsy maintsy mipetraka izay zavatra izay satria tamin'izany andro aho, za zao no anisan'ny niteny hoe Monsieur le Président, amboarinao ary, amboarinao ary, ary mba aiza ny lalana vitanao any an-tanindrazanao any Mahanoro? Za hoy izy Andriamatoa Ratsiraka tamin'izany. Davinao hanamboatra any aho dia enjehan'ny Malagasy. Tsy vitany mandra-pahafatiny Mahanoro Vatomandry. Vatomandry Mahanoro. Nefa omen'ny Rosianina anazy gratuitement. Naleony nanao zany le zanaky ny faritra tompoko amle fijaliana amle pression mitranga ao amle fitondrana amle sehatra ambony eo amin'ny firenena. Ary ity filoha ity dia anisan'ny matahotra an'izany, matahotra an'le firaisamonim- firaisana ino izy teo, iombonan'ny firenena. Firaisankina ny firenena. Hany ka na dia fantan'izao re le boay ty fahavaloko. Dia aleony mangina, tsy miteny izy fa dia tehiriziny ao an-dapa ao. Monsieur le Président, asory tao io e, asory tao reo e. Oka leroa, oka leroa. Satria tsy mahery le président any amintsika isaky ny tonga any amin'ny faritra izay tsika mianakavy vahiny daholo mihazakazaka daholo. Fotoana amin'izao fotoana izao fampisehoana hoe e! Tandremo re ny anay e! Mahasarotiny anay ny anay io. Fa ianao ary tsy sarotiny k'aiza no tsy viravirain'ny olona ny anao e! Mahazo tombotsoa kely ianao anatin'ilay fitondrana dia iny ianao miparady eran'ny tanàna. Vady roa, telo, efatra no mahafinaritra anao. Fa tsy mba miaro hoe ty olona ity anie miasa. Za kosa aloha je suis désolé, miasa le olona e! Miasa izy e! Tsy mandry andro, tsy mandry alina. Fa isika tsy mahay manana. Mahaiza manana. Veloma tompoko. Mandra-pihaona. Sahia, samia tonga saina ary sahia mijoro. Aza menatra amin'ny hevitrao ianao. Arovina ianao. Mitsangàna. Za marina mafy tena teneko anareo a. Tsy azo atao zany manko avy aty andafy. Fa raha ny sitrapoko, notaritiko ny oloko ao Antananarivo hoe mijoroa nareo a. Raha manaraka anareo ka tena tianareo aho, mijoroa. Arovy le filoham-pirenena. Fa saingy tsy azonay atao zany satria raha misy dérapage any an, dia tompon'andraikitra izay ary mety azo samborina aty. Jereo ma, sambo tahian'Andriamanitra, atolotra ny vahoaka malagasy ity hira ity an, dia mba samy mieritreritra amin'ny zavatra atao rehetra. Veloma tompoko. Izy dia anisan'ny artiste tena ankafiziko. Ho henonareo tsy ho ela izy raha ohatra mety ny fitantanana apetraka eo am-pelatanan'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra. Ndao ry tompoko.